Atolotry ny Viva Radio anao. Mifangaro. Tantara nosoratan'i Vahatrana Saina. Mpilalao ny tantara, Faly Manana, Iariko Amsradi ary Liva Andrianaivomalala. Faly, Fety Robel, niaraka tamin'i Souvenir. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Mifangaro, tantara notontosain'i Maningotra. Tononina ho antsika anie ry havana ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy ilay Lohan'ny Fiangonana. Amen. Anio alahady faha 21 ny volana marsa taona 2010. Mbola ao anatin'ny iray volan'ny karemy hatrany tsika. Andro fandinihan-tena ho antsika mpino kristiana, indrindra isika eto amin'ny fitandremana Andrianakely Fihavaozana. Manambara amintsika araka izany koa ny lohahevitra ampanjinintsika ao anatin'izao volana izao. Miantso antsika hiverina amin'ny Tompo. Raha ohatra izany ka mbola tsapanao fa tsy misy an'Andriamanitra ny fiainanao, dia manasa anao aho, miverena ao amin'Andriamanitra Raintsika. N'inon'inona fahotana efa vitanao, n'inon'inona haratsianao dia hoy aho aminao hoe mbola tia anao Andriamanitra. Ahoana tokoa moa izany momba aty e? Inspecteur no asako. Mpanenjika sy mpikaroka an'ireo olon-dratsy fanetry be ny fiarahamonina. Misy ihany anefa ny fahadisoana matetika amin'ny asako. Ny olo-meloka lasa tsy meloka, fa ny olo-tsy meloka indray no lasa meloka. Moa ve ankasitrahan'Andriamanitra izany e? Indrindra indrindra ny fitsarana araka ny lalàn'olombelona no iainako fa tsy araka ny lalàn'Andriamanitra. Tonga dia tifiro ry zalahy! Haingana fa mandeha ny fotoana e! Aza misy mihetsika a! Tsy misangy anareo ty tanako ty! Tonga dia savao daholo ny trano ry zalahy a! Eto daholo izay azo entina! Haingana lisany e! Eh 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 eh! Mitady anao inona? Handray an'io telefaonina io? Hein! Tsy misangy aho aa! Mitady ho fetsy ity bandy ity fa tsy ohatran'iretsy vady aman-janany iretsy. Tonga dia rarafako ho faty any daholo ireo raha vao be vinany eo le ty e! Eh! Mafy loha elah a! Zany ary tatazo rehefa tsy laitra tenenina e! Tsara ho an'i lisany izay. Tsy nisy niangana na iray aza. Mafy loha loatra mantsy. Azo daholo ny tany a! A? Azo. Ok ok. Ary ndao hiala amin'izay sao dia traingo eto ko. Tonga dia any anaty vam daholo. Haingana e! Haingakaingana lisany fa zany ary zalahy. Lisany indray aloha dia tsy maintsy tratrako androany. Andraso aloha hiantso renfort aho. Io fa manaraka antsika ilay fiarana piraty eo ry zalahy. Vao avy eo amin'ny varavaram-pitaratra dia raharaha fo faty ihany. Ny pneu no kendrena a. Veloma letsy ry polisy malala a. Kay! Kay! Ay! Tena nivadika ambony ambany ny fiarako. Voatifitry ry zalahy ny kodiarana aloha. Ay! Ay! Lety e! Voadona mafy izany lohako izany. Oay! Oay marina! Mandeha rà mihitsy ange izy izany e! Kay lety e! Hay maratra be koa ny sandriko. Na izany aza aloha, aleo hiezaka hiala ato haingana fa efa manomboka mirehitra ange izany fiara izany e! Ay! Ay! Dokotera! Dokotera hoa! Ahoana izay e? Ndry! Aza mbola miarina aloha fa mbola marary ianao ramose e! Dokotera, efa tsy dia maninona fa aleo handeha amin'izay e! Miandry ahy ange ny asako e! Aa ramose a! Mijanona aloha ianao! Izay hahasalamanao atao. Ianao aza mbola reraka be io ko tsy maninona ahoana e! Ny fery amin'ny sandrinao mbola tsy sitrana akory. Izay hahasitrana hiverina fa ny asa miandry anao ao foana rehefa sitrana ianao e! Azonao izany? Ka, ka, za ange hoa dokotera efa tsy maninona intsony e! Zahay mahalala ny tokony hatao aminareo marary ramose a! Mbola tsy mahazo mivoaka ny hopitaly aloha ianao izao dia zay! Rahampitso hita eo ihany, arakaraka ny fivoaran'ny fahasalamanao io. Eny ary dokotera a! Mino kosa aho fa mba efa afaka hivoaka rahampitso a! Mbola be mantsy ny asa miandry ahy. Ho hita eo izany e! Aleo aloha asiana tsindrona kely ianao hahazo tory haingana. Amin'izay miasa tsara ny fanafody. O ry Tendry a! Aha! Ahoana? Misy inona? Jereo ange ity gazety ity e! Gazety nivoaka tamin'ilay andro nanaovan'i Lisa mission iny mihitsy ity fa izao vao hitako. Ao akia e! Io e! Ataovy matotra koa le. Ao e ry pisom-bavaka io. Eto aty indray aroko. Sady mba ampireto kely aloha ity soarako ity e. Hum, ao. Aa, alefaso amin'izay hoe. Hum, henoy tsara ary fa hovakiko. Hum. Tokantrano iray tao amin'ny fokontany Ambalavalo, notafihan'ny jiolahy maro nirongo fitaovam-piadiana mahery vaika ny alin'ny zoma hifoha ny asabotsy lasa teo. Maty notifirin'ireo tsy mataho-tody avokoa izy efa-mianaka tao an-trano ary maro ireo entana sy vola no lasan'ireo jiolahy. Mandry andriran'antsy ny mponina amin'iny kaominina Andrirakely iny amin'izao fotoana izao noho ity tranga nisehoana vono olona nahatsiravina ity. Marihana fa efa mandeha fanadihadiana mahakasika ity raharaha ity. Efa manomboka araka izany ny fikarohana ireo nahavanon-doza. Eh, lisany ngiahy mitapy. Avelao any amin'izay izany piso a. Andehanako ao Beksa efatra sy tsaky akoho vetivety eny an-tsena aloha. Tendry a! Efa tokony handeha hody amin'izay nge aho e! Hum! Minainaina be ao rabofinay. Mandehana aloha fa rehefa avy any ry mody e! Haingana a! Ok ary e! Tero ary ilay vola mba omeo kely any aloha fa tsy. Hum! Reny! Deux sacs reny a! Dia mba ataovy misimisy ilay tsaky. Ok. Na raha tsy misy akoho intsony dia ataovy atin-kena na kitoza tsy maninona. Dia ataovy bobaka fotsiny e! Humm! Ity miloko orange ity izany ilay tranon'ny pasitera raha araka ny lazain'i ramose teo an! Aleo rangahy tonga dia dodoma. Ody e! Ody ô! A! To, to polisy? Fa ahoana tompoko? Manahoana ianao tompoko? Miala tsiny aloha raha manelingelina anao vao maraina e! Mba misy resaka kely tiako atao aminao raha mety. Hay! Mandrosoa ary ianao tompoko. Mazoto toerana. Hum, dia misaotra indrindra Pasitera. Ka eto ary ny resaka hoentinao fa ohatran'ny mahaliana ahy ny handre azy a! Gaga ihany aho mantsy raha vao nahita anao teo. Gaga satria tokantrano tongavana polisy ohatran'izao mety misy zavatra tsy milamina ao ohatra. Hum, efa fantapantatro ihany ka. Tsy hoe misy inona akory fa mba tonga aty aminao fotsiny aho araka ny maha pasitera anao e. Vonjy aloha ny anarako e. Eny tompoko. Ary inspecteur de police no asako. Araka izao fanamainina hitanao izao moa. Hay fantatro ka. Anisan'ireo mpiangona ao amin'ny fiangonana tarihanao pasitera. Hay e. Tsy ifanomezan-tsiny aloha raha hoe tsy mifankahalala isika satria Mpino rahateo maro dia maro. Za koa vao haingana moa nanomboka nivavaka teto amin'ny fjkm Andrirakely. Hay ve e! Ah! Neveriko fa hilaza inona aza ianao Inspecteur? Eny e! Faly mifanatrika aminao amin'ny anaran'ny Tompo aloha izany ny tenako. Fifaliana ho ahy mpitandrina ny mandray anao. Dia mirary soa hatrany ary mahereza amin'ny asa fanompoana. Mahafinaritra ahy ny mahita polisy ohatranao mazoto amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra izany ka dia mahereza Inspecteur. Humm, misaotra indrindra Pasitera fa zao aloha no tadiavako anao e. Humm, mihaino anao aho. Tsy izany mantsy Pasitera fa miady mafy ange ny saiko amin'izao e. Reraka ny vatako e. Mivezivezy ny fanahiko. Anisan'ny tompon'andraikitra voalohany amin'ny fikarohana an'ireo olon-dratsy tamin'ilay Vaky trano nahafatesana olona efatra tety amin'ity faritra misy anareo ity aho mantsy. Hay! Efa nanao ny ezaka rehetra saingy toa tsy nisy nangirana mihitsy aloha hatramin'izao. Ka dia tonga aty aminao Pasitera. Hangata-bavaka sy fampaherezana ho ahy amin'ny asako. Azonao atao ve izany Pasitera? Eny avy hatrany ny valiny. Tsy ny salama no mila fanafody fa ny marary. Izay mangataka dia omena ary izay mandondona dia vohaina hoy ny Tompo. Raha mankaty amiko tokoa mantsy ianao dia tsy noho ny maha za ahy fa noho ny fanahin'Andriamanitra ato amiko. Andeha ary tsika hivavaka Inspecteur. Mandaloha ianao ary ahatereno amin'ny fonao ny tananao. Waouh! Fa tsy tendry ve io anaty fiara mijajika be io e? Namoaka vaika raitra dia raitra tao indray ilay ry izany a! Andraso antsoina fa mila raosazy mafotaka io. Tendry! Aiza e? Tendry! E! Tena mody kisa be izy izany an! Aleo rangahy natona any mihitsy ah! Sitrany e mba azahoana maizina telo fara faharatsiny! Efa tonga eto aho fa inona ary ity? Ah, tapaho amin'izay fa tamy aho e! Mandreraka! Chérie! Dry, toa tsy te hahalala mihitsy izy izany. Tendry a! Fa ahoana e? Izaho ve no resahanao azafady? Fa iza indray? Fa ahoana ialahy ity e? Hum! Sa efa nahazo daba amin'ilay ohatr'izao dia mody tsy te hahalala ny sipa intsony? Tsy azoko, fa iza koa ary ity vehivavy ity? Tendry hono! Andray kosa letsy ry Tendry! Rehefa azonao ve izany ny ilainao taty amiko dia izao nanaovanao ahy? Andraso aloha! Tena tsy misy fantatro izay lazainao mademoiselle a! Tsy tendry araka ny filazanao izany aho, ary tsy mahafantatra an'izany tendry lazainao izany mihitsy. Sh! Aza mody adala eo e! Lehilahy tsy vanona. Aleo aho handeha fa toa tsy misy azoko izay lazainao ka! Mbola hamonjy fotoana aman'olona aho io. Hum! Sipanao? Hay ka nahita akanga tsara soratra tany dia nahavita nanarina komavon-drazana? Lehilahy tsy vanona ianao ry tendry a! Izay harena azo tamin'ny halatra vao mba izay fitiavana amiko eto? An! Moramora ihany ianao ramatoa kely a! Tsy vanona ianao e! Toa tsy fantatrao akory izay zavatra lazain'ny vavanao. Sa sao mba adala ary ianao ity fa za fotsiny lany andro eto. Lasa fa tsy hiady aminao eto e! Mbola be ny zavatra alehako. Lasa any koa e! Tsy ampahafiriny. Dia miomàna fa avoakako daholo ny dossier malotonao manontolo. Aleo rangahy mamono eritreritra amin'ny toaka sy sigara fa mandra-dinina izany fiainana izany ah. Merci lesy zandry kely ah. Lasa andrehitra sigara ity. Rehefa tonga dia hidina ny rano mafana. Piso, fa ahoana indray ary ity mihinana parsilako ity a? Hay mbola ianao indray e! Lasa ianao mandeha any. An? Ohatray? Fa ahoana e? Inona ny blème? Lasa hoa ianao mandeha any a! Tsy te hahita anao intsony aho. Mazava? Piso a! Calme aloha mbe fa inona ary ty? Fa naninona ndry ary no bandy e? Sa bedin'ny gofiny atao ny fitravitran'ny farany iny? Za aza adala ry tendry tsy vanona a! Sa vao tany amin'ny fatim-behivavinao tany ianao dia aty indray mitady aloka? Sanatria dia sanatria anie izany! Tsy azonao ambany intsony ry Tsiky e! Ampy ahy ireny nataonao ireny. Koa raha tsy hoe manana fiara tsara tarehy ianao dia afaka manao izay tianao atao amiko. Nareo koa ve mamo sahady e? Mahamenatra olona fa inona ary ty? Ny bijoux ary tsy misy akory dia wawawa be tsisy farany. Inona ny voanao e? Kay ity. Tena narary kosa iny a! Maty tena nefa za naninona tena ny toa tena mivera a! Aleo tsoaka fa mondro ity. Tsy misy hanaiky azy miteny izany eo aloha ilay tsy vanona ity a! Ay io anefa tena ny tsy tratrako e! A! Tena efa akaiky hanadinako ao sahady izy. Andriakako, ho fatin'ity eto ara-dratrany. Andrasana ka na fiara ka. Fa misy inona e? Ho faty amin'izany ange ianao ry tovovavy fa mitandrema e! Mazoto re ramose a! Misy manenjika aho. Ho fatiny eto ara-tratrany. Aiza dia iza? Efa akaiky kely ao izy e! Ao moa ramose a! Tahin'Andriamanitra ianao. Ka miakara haingakaingana ianao ary e! Haingakaingana miakara! Tena tsy tratrako intsony lety e! Tena vita sur place tena ratrarako teo! Iza koa ary iny bandy tsy mahay miaina nitondra azy nitsoaka iny? Misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy ka. Iza no nandoto rano tany amintsika tany? Mety hanimba zavatra be dia be izao fa tena tsy maintsy tadiavina sao hanondrana any ka. Dia efa tsy maintsy mailo ialahy izany manomboka eto Ratendry a! Tsy hay izay secret efa naparitaky iny tany. Fa inona ny antony anenjehan'izany olona izany anao raha tsy mahadiso? Iza aloha ny anarana fiantso anao e? Tiako ny fiantso ahy ramose a! Hay e! Ny tena marina dia sipako izy. Nisy fifamaliana kely izay teo aminay satria nampirafy ahy izy. Dia nitorahako ny vera tao amin'ny bar tao ny andriny dia tezitra mafy dia izy nanenjika ahy teo iny. Izany? Angaha dia tsy mba afaka mifandamina mihitsy nareo roa kely amin'izany e? Tsy mba misy anankiray afaka mandefitra? Ka efa tsy rariny intsony kosa ramose a! Feno loatra ny foko. Tovo aloha ny anarako e! Dia ok izay ity ramose anao lavo ity. Azafady fa tsy voalazako anao teo izany. Hay, faly mahafantatra anao. Hum, ka ahoana? Inona izany no atao? Dia ho entina aiza ianao izao? Raha mba mety aminao ry Tovo dia mba ho eto any aminareo aho aloha. Tena tsy hitsitsy ahy mihitsy mantsy iny olona iny raha mahatratra ahy fa tena ho vitany ny hamono sy hahafaty ahy a! Satria nahoana? Ady toy ny adina mpifankatia rehetra anie ny nareo ry tsika e! Rehefa samy tony ny fo dia tokony lamina ny zava-drehetra. Hoy ianao? Izao ary ry Tovo a! Mba andreseko lahatra anao hitazona ahy dia tsy maninona fa ho tantaraiko anao daholo ny momba azy. Olon-dratsy ikoizana raha hitendry. Jiolahy no nahalalako azy hatramin'izay saingy efa za-draharaha izy ka tsy misy mahafantatra an'izany ankoatra ahy sipany. Dia atahorany hamoaka izany secret izany aho amin'izao fisarahana izao ka tsy maintsy hitady ahy izy ary hamono ahy avy hatrany. Andriamanitro! Hay ve misy an'izany e? Ie. Koa maninona raha tonga dia mankany amin'ny polisy e? Sa tsy sahy ianao? Ho avy amin'izany ihany fa mbola tsy izao aloha e! Fa miangavy aminao aho ry Tovo an! Aleo mba tsiambaratelontsika aloha izany resaka izany mandra-paha any an! Eny indray ary e! Dia aleo moa mba ho any aminao aloha e! Mandra-paha fotsiny ange e! Tsy maninona ka! Sady malalaka koa ange ny tranonay e! Zay sy dada ihany mantsy ianao fa tsy misy ankoatra anay. Mino aho fa tsy ho sarotiny amin'izany mihitsy ny ray dada, indrindra amin'ny maha mpitandrina azy. Tonga tsika ry tsika. Ato ny tranonay. Asa izay raha ato papanay na tsia. Andraso dodomiko vetivety e. Mahafinaritra be aty aminareo izany ry Tovo a! Izany? Ie! Jereo izany voninkazo eto an-tokotany, tsara be daholo! Ka reo anie mba fanalako andro ato e! Indrindra rehefa tsy mankany am-pianarana aho. Manondraka dia miava an'ireo tsikelikely eo e! Tena tsara. Hum, tena tsy ato angamba papa ry Tsika a! Nefa tokony ho ato izy amin'izao ora izao a! Andraso rangaha averina dodomina kely a! Hay ve se ihany e! Manao ahoana dada? Manao ahoana? Miala tsiny fa mbola teo am-pivavahana aho teo. Dry, fa toa mbola le tendron-doza ihany ty ry Tovo a! Fa ahoana izao e? Tsy azoko ry Tsika a! Papako io, io ny raiko. Tendronao ahoana? Fa iza izy ry se ry Tovo? Olona hitako teny an-dalana teny io ry Papa a! Nisy nikasa hamono izy dia novonjeko. Tsiky no anarany e! Hay e! Fa olona mitovy ary ve sa ahoana e? Tena mitovy. Ny fitafiana sy ny fiteny no indro kely. Dia ny feo. Ny endrika sy ny vahana dia tena iray tsy misy ivoasana. Tsiky, to dinihanao be papa. Aa. Fa ahoana? Fa misy inona? Sa mifankahalala tokoa ianao sy papa? Fantatrao ve izy ry papa? Hum, tsia ka, tsy fantatro mihitsy. Tena mbola tsy hitako mihitsy izy. Eny na tao am-piangonana aza. Za koa aza izao gaga be mihitsy amin'ity fihetsiny ko. Tena tsy fantatrao tokoa ve aho sa mody tsy fantatra ry Tendry a? Aa, tsy Tendry izany no anarako fa i Lahatra ka. Mpitandrina ao amin'ny fjkm Andrirakely aza ko. Asa, asa, efa ho dimy taona izay angamba. Io ny zanako lahimatoa ary ny reniny efa tsy namana intsony, roa taona lasa izay. An? Dia mety hoe olona mitovy ve izany nareo? Tena miala tsiny indrindra re tompoko fa tena mitovy nareo a! Tsy nampoiziko. Dia tena hoe mitovy tanteraka amin'izay tendry izay mihitsy ianao ko! Izany? Tsy maninona izany anaka a! Tena misy tokoa ange ny olona mitovy e! Ary betsaka mihitsy! Hum, tsy manome tsiny anao aho. Ary an, mandrosoa amin'izay ato an-trano fa dia samy variana eto ivelany eto avokoa tsika. Marina tokoa izany ry papa a! Andao mandroso akia tsika. Hay aty ny vovon'iny kôfboay kely iny e! Tsy dia lavitra loatra ka! Sady mora hita. Eh! Mihevitra mantsy ity ry Tsiky fa tsy koboko mihitsy ny toerana misy an'ity a! Raha mbola couloir eto amin'ny tanàna aloha tsy misy very amin-dRatendry izany e! Hum! Ary aleo hiala amin'izay fa any an-trano indray miketrika an'izay tokony ho ketrehina dia avy eo hiverenana aty iny. Sûr fa tsy tokony hisy olana ny fakana an'iny eo. Ary koboko ohatran'ny mitovy be amiko mantsy ilay rangahy namoha an-dry zareo teo a! Bon, misy mahatsara azy. Aleo aoriana amin'izay ity Sora ity dia aleo miala. Dia izany izany ry papa no antony nitondrako azy taty omaly a! Sao mantsy ho fatin'izany lehilahy izany izy raha sanatria ka tratrany any. Marina ny an'i se. Dia niray tsikombakomba tamin'izany lehilahy izany foana izany ianao anaka hatramin'izay? Eny pasitera a! Saingy efa tonga saina aho ankehitriny, tsy hanao intsony aho. Ah, tsara rehefa tonga saina. Mahafinaritra izany. Dia tsy maninona ve izy ry papa raha mijanona aty amintsika aloha? Hum, tsy maninona ka. Vonjena koa ange izany e! Seza ny irak'Andriamanitra hanavotra azy. Ka tanteraho hatramin'ny farany fa aza manao soa tapany. Vonjena hatramin'ny farany izy. Misaotra ry papa a! Eny e! Sambatra nareo mianaka. Samy tsotra sy samy madio fo kely daholo. Sa zany ve no atao hoe ankohonana mpitandrina? Fa ianao koa anie ry Tsiky mbola tsy tara raha hanaraka ny dianay e! Mbola fotoanany izao, miverena amin'Andriamanitra fa tia anao Izy, ary vonona ny hanome fiadanana ho anao. Sa tsy marina izany ry Papa? Humm, marina mihitsy izany. Izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana, hoy Jesoa Tompo. Ary koa ny hoe izay manatona ahy dia tsy mba ho laviko mihitsy. Izany no teny entiko ampielezana anao anaka. Miantso anao ny Tompo raha vonona hitady ny tena fiainana sy ny fahamarinana ianao. Tongava fa tsy handà anao na oviana na oviana Izy. Tsy ho avy hiantso ny marina aho fa ny mpanota mba hibebaka hoy Izy. Na dia efa nanao hadalana be aza ve? Eny anaka. Na mena tahaky ny jaky aza ny fahotanao dia hofotsiany ho tahaky ny oram-panala. Tongava manompo e! Tongava manolo-tena fa tsara izy. Eny ary e! Vonona Pasitera a! Vonona hiala ny fiainako taloha. Misaotra anao. Humm tsy misy tokony hisaoranao ny amin'izany e! Fifaliana ho ahy ny mandre ny fahavononanao. Mahereza! Misaotra indrindra Pasitera a! Oay! Hay tokony mbola handeha hamonjy fivoriana aho izao. Saika tsy tsaroako marina. Humm andeha aloha fa avelako eto nareo mianadahy. Mbola lavitra ihany mantsy ny fiangonana. Mandehana tokoa ry papa a! Ka hitondra fiara ianao sa? Humm aleo hitondra fiara ry se sao tara. Mino aho fa mety tsara izao paoziko izao. Hehe. Mila miomana tsara ialahy Ratendry a! Ny feo izao no mety ho olana kely ko. Mody mikohakohaka rangahy dia very ho azy izany a! Andraso dodomina amin'izay. Hum. Miomàna amin'izay ialahy Ratendry a! Papa, fa toa miverina sahady? Angaha tsy nisy fivoriana indray tany e? Avelao aloha handroso fa aza bahanana ny varavarana e! Misy zavatra adinoko. Hay, azafady tokoa ry papa a! Fa nisy inona indray no toa seposepotra be mihitsy ianao? Tena niova hatramin'ny feo anareo mihitsy marina. Ka nihazakazaka aho letsy dia zay no nasepojepotra ohatran'io a! Aresintsika. Ao izy ao. Dry, fa angaha miverina sahady Pasitera? Nisy zavatra adino hono ry Tsiky dia izay niverenany a! Hay! Andana hoe letsy alaivo le taratasy ao anaty vata sarehanao de ho eto aty daholo. Dry, fa tsy feo antendry ve zany e? Andraso vetivety re ry papa a! Tovo a! Tsy papanao zany io! An! Fa iza? Tandremo ny fihetsika a! Basy tsara fahany ity an-tanako ity. Manaraha moramora ianao ry Tsika a! Haingana! Haingana! Tena. Ary tandremo ny fihetsika ry zandry a! Mamy izany miaina izany ka oka tsy hivaralila eo! Andriamanitro, loza ity! Tena very tanteraka aho! Neveriko fa i Papa tokoa! Tena mitovy tsy misy anavahana mihitsy ireto! Tena tratra marina! Tsy misy ialana intsony ity! Tovo koa ity tsy afaka mikofoka mihitsy! Eh! Mitsangàna hoa ianao teo! Mitsangàna! Tifiriko rehefa mafy loha a! Ok rehefa hitsangana aho e! Dia mandehana mivoaka moramora. Elah kosa ry zandry a, mifitsaka tsara mihitsy no ataon'lah. Tsy mitsitsy aho hoa fa tonga dia maty avy hatrany raha vao diso kajy eo a! He! Zay! Hay hendry ihany ko! Inona ny lahy zany e? Miala tsiny e! Andray! Lehilahy tsy vanona ianao! Fa naninona anao izy? Tsy maintsy vitaina rehefa manelingelina ry Malala a! Ary tsy behivavy eo koa ianao fa andao haingana! Andao! Ary aza sintoninao mafy be ohatran'izany aho ka! Ka mihanahana tsinona e! Tonga dia any anaty vam! Haingana! Aza sintoninao mafy marina! Ka haingana ary e! Andao andeha hiditra aty anaty fiara aloha! Lehilahy tsy vanona ianao! Lehilahy tsy vanona. Andray, tsy vanona ianao. Saika ratsy raha nidina kely nahakasika ny taolan-tsoro ny bala nitifiran'le jiolahin'ity tovolahy ity a! Indrindra raha sanatria ka nidina ihany tonga dia tao amin'ny fony. Mba nandalo fotsiny ny bala fa tsy tena nandoaka be loatra. Eto aho vao mahatsapa fa fahatairana no tena nahatorana an'ity tovolahy ity tany fa raha io ratrany io tsy tokony ho torana mihitsy izy. Hum. Ny loza koa dia mbola tsy nisy tonga ihany ny fianakaviany. Efa adiny iray nefa izay. Kay. Kay. Marary ahy. Izy io fa taitra. Mavesatra be izany lohako izany. Aza mbola mihetsika mahery aloha se e! Manjary voadona indray io fery amin'ny soroko se io dia mivoa-drà. Fa iza ianao tompoko? Dokotera mitsabo an'se aho. Dokotera? Fa, fa maninona ary aho? Ah, ah, aoka fa tsaroako. I, i Tsiky. Lasan'ilay jiolahy sipany. Dry. Fa tsy izy ve ity e? E, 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 fa, fa aiza Tsiky no nataonao? I Tsiky iza e? Tena mi-delire ity tovolahy ity marina. Aleo asiana tsindrona fampatoriana hatory sao te hanahirana eto. Aiza hoa Tsiky? Enao no nakana azy an-keriny. Nataonao aiza Tsiky? Ary ataonao inona ato koa? Ao aloha se asiana tsindrona kely e. Rera-tsaina loatra se. Tsy misy an'izany. Iza no mahita sao mba sanatria ka poizina hamonoanao anah iny? Sady za koa tsy maninona zany tsony fa mila mody aho zao dia zao. Mitonia aloha se e! Olona tsy salama ve dia hody? Ary aza ahodikodinao ny resaka e! Aiza hoa tsiky ny nataonao dia ataonao inona aty koa aho? Enao no naka an-keriny an'i Tsiky tao an-trano. Enao koa nitifitra ahy dia mbola enao ihany koa mody hitsabo ahy eto? Tsy vanona ianao! Andriamanitro o! Fa inona daholo ary izany? Tena tsy mba fitenin'ny olona mi-delire tsony kosa izany fa fitenin'ny olona normal ka! Inona ary no ao ambadik'izao? Humm! Manoritra noho ilay zazavavy indray andro ry koa ty! Tsy mahateny ianao satria azoko amin'ny marina? Mitonia aloha se e! Mitonia hoa se! Dia hazavao tsara! Tsiky iza dia nalaina an-keriny taiza hein? Fa tsy Tendry ny anaranao? Ny feonao fotsiny mody amboamboarinao eo. Tendry? Tena zay mihitsy le anarana nolazain'le zazavavy nitonona ho sipako indray andro iny. Fa ahoana ary? Inona ny ifandraisan'izao zavatra izao amiko? Lazao izay tena marina e! Tsy ilaozanao mihanahana fotsiny eo. Tsy ho afa-bela amin'izao raharaha izao mihitsy ange ianao e! Andraso aloha. Voalohany an, tiako lazaina amin'i se dia izao, tsy tendry araka ny voalazan'i se teo ny anarako fa i Anjara. Ity ny carte misy ny anarako sy ny mombamomba ahy raha tsy mino se. Iny, jereo. Ao ary hoe azafady e! Anarana. Fanambinana. Fanampin'anarana i Anjara. Tena ohatran'ny tsy misy idiran'ilay tendry marina ity. Fa ahoana ary? Ary ity anaram-pianakaviana ity ahoana? Fanambinana anjara? Fanambinana lahatra? Fifandrifian-javatra ve? Ny endrika anefa dia tena mitovy tsy misy amoasana an'i Papa mihitsy. Dia mbola mitovy be amin'ny tendry ihany koa. Vaky ny lohako mieritreritra an'izany. Ahoana e? Resy lahatra ise? Eny dokotera a. Resy lahatra aho fa tsy tendry tokoa ianao. Saingy misy zavatra tsy mazava amiko. Inona ilay zavatra tsy azon'ise? Izao angamba no mety dokotera a. Aleo aloha papa no resahako azy voalohany dia mankaty aminao indray aho rehefa vita izay. Tsaratsara kokoa mantsy raha izay ny hevitro. Eny ary e, tsy maninona izany. Ka tsy ho ataon'ny dokotera indray nga ilay tsindrona? Marary hatramin'ny lohako mantsy. Mila matory aho. Humm! Tena mba tsy nampoiziko ity zava-niseho ity ka! Raha araka ny fitantaran'ny olona nahita teto ny manodidina mantsy dia pasitera ihany hono nitifitra ny zanany ary avy eo dia. Nitondra an'izany zazavavy izany an-keriny? Humm! Tsy mba mino an'izany zavatra izany kosa aloha e! Humm! Tena henjana ihany ity asa maha polisy ity ka! Ah! Ty basy ty Ravatonga. Eh eh! Ambony ny tanana! Ah! Inspecteur! Fa ahoana izao? Inona ny zava-niseho teto dia aiza ny zanako aiza? Any amin'ny biraonao mahalala an'izany e! Miala tsiny Pasitera fa tsy maintsy manaraka anay ianao izao dia izao. An? Ahan, raha ny mahakasika ny zanakao izay notifirinao indray dia aza manahy ianao fa tsy maty akory izy. Any amin'ny hopitaly izy ary efa nahazo fitsaboana sahaza azy. Fa, fa notifiriko ahoana e? Zanako ve rangahy ity dia hotifiriko a? Ianao ve adala? Hum, miangavy anao aho mba hanaky ny fandaminan'ny polisy aloha manomboka eto. Ka na za koa aza ange tsy mino ny zava-miseho e! Kanefa ireo fokonolona manontolo ireo dia manaporofo fa ianao mihitsy no tonga teto naka an-keriny an'izany tovovavy izany ary nitifitra an-janakao lahy. Andriamanitro ô! Tena le tendry ny tantaraintsika izay. Loza! Aa, ela izany dadapasy e! Etsy ny tananao aloha asiana menoty. Eny ary e! Ataovy ny asanareo fa na izaho koa aza mba te hahalala mihitsy ny marina. Be ny zavatra fantatro ary tiako ambara aminao Inspecteur a. Aleo any amin'ny biraonao tokoa isika no miresaka. Ah, izay mihitsy ka. Tsy matahotra aho satria marina. 72 koa ny biraom-piangonana sy ny solontenan'ny sampana velona ao am-piangonantsika ka afaka mijoro vavolombelona ho ahy mahakasika an'izao raharaha izao. Niangaviako inspecteur dia aoka mba hisy mpiambina ny tranoko sy ny fiarako, sao mantsy mba hisy hanarorotra eto. Hay ve, aza manahy aloha fa asianay roalahy mijanona eto ka. Ah izay. Ary andao amin'izay tsika andeha. Manahoana ny fahanginana ato ry piso a? Tjo, ataonao inona e? Maninona koa raha tonga dia vonoina fa tsy ampijaliana fotsiny ohatr'izao? Hum. Malalako ve ho vonoiko fa ndry koa? Aiza indray aho no hahita sipa tanora sady manja kely ohatran-dry ohatran'izao? Isaoraha kely ve aloha ndry e? Ary io any an-kabone rehefa tsy misy asiana azy e! Tsy hainao angaha fa efa niova aho? Hafa tsiky taloha. Niova ho tsiky kelin'i Jesosy ve? Mihomeza aloha dia mbola afaka mihomehy fa rehefa any am-ponja tsy misy ihomezana intsony e. Mangina ity! Hay! Maty aho! Kay! Moramora ihany io vava mipetsopetsona io a! Sa te hanaraka an'i maman sy iny bandy kely iny? Maman iza? An! Sao mba tratry Calme, calme, calme hoa! Aa, avelao any izany resaka izany. Andao isika hifankatia kely aloha ry malala a! Maman iza hoa izany? Sao mba novonoinao tany ary ny reniko? Izy aza nalefako nanao vacances ko. An? Efa lasa hono izy fa miandry an-dry ihany e. Andray. Neny a. Neny hoa. Lehilahy tsy vanona ianao ry Tendry a. Hanody anao zaho. Tsy vanona, tsy mataho-tody mpamono olona. Manginy ty hoa! Ha! Neny a. Tonga dia vonoy ihany koa e. Za nga matahotra. Afonareo mpanao ratsy matahotra fahafatesana. Fa ty tsy mpanao ratsy a! Ie. Izy tokoa Andriamatoa saingy efa nanolo-tena. Efa madio. Azonao zany? Mangina ty fa marikoriko. Sao mba efa nitatasika namoaka secret tany ary ty? Tsy raharahanao izay nataoko tany e! Heverinao fa hipetrapetraka fotsiny moa ry Pasitera tamin'ireny nifiranao ny zanany ireny? Miandry aho. Sady tsy misy olona atahorako izany raha mbola eto ambonin'ity tany ity. Manaraka an-janany ihany koa izy raha ohatra ka izay no tadiaviny. Tena tsy vanona! Devoly velona! Ary tena koa aloha dia anaparako ny filako ato aloha vao alefako miaraka amin-dreny tena. Hum, dia mahazo toerana aloha Pasitera. Misaotra tompoko. Hum, mety ho lavalava ihany ny famotorana ataonay aminao eto ka ialana tsiny mialoha aloha e. Tsy maninona tompoko. Ankoatr'izay dia miala tsiny ihany koa ny tenako raha hoe mitazona anao taty. Efa niezaka ihany aho moa ny hamita ny famotorana omaly saingy nisy niantso tampoka dia tsy afaka nanao an'izay. Mampalahelo mantsy dia nisy ramatoa iray izay hita faty tao an-tranony indray teny amin'iny fokontany Abarakely teny. Zany ve inspecteur? Ee. Ka ialana tsiny indrindra e. Tsy maninona mihitsy ka. Asanareo daholo izany dia ataovy araka izay hitanareo fa mety. Ho an'ny famotorana ataonao amiko koa dia eto aho hiezaka hamaly araka izay azoko atao ny fanontaniana rehetra apetrakao amiko. Sao dia mba hisy mangirana ny amin'izao tsy fahandriampahalemana eto amintsika izao ny zavatra holazaiko rehetra eto e. Ah bon? Ah. Ah, misaotra anao sahady ny amin'izany fandavan-tenanao izay. Ny hanombohantsika aza dia hoe omeo aloha ny kara-panondronao azafady. Hay, ity ary tompoko. Hum. Ah, manarak'izay, taiza moa ianao tamin'ny fotoana nisehoan'ny poa-basy tao aminareo io? Tany am-piangonana aho tompoko. Humm. Nitarika fivoriana tao amin'ny fitandremana misy ahy niaraka tamin'ireo biraom-piangonana sy ny sampana velona rehetra. Humm. Manaraka. Araka ny nambaran'ireo mponina nanatri-maso teny an-toerana anefa dia voalaza fa enao tsy nisy nanalana no hita nitifitra ny zanak'Ola ary naka an-keriny an'izany tovovavy tao aminareo izany. Humm. Ka inona no azonao ambara mahakasika an'izay ary izy io tovovavy voalaza fa nisy naka an-keriny io? Mialohan'ny hamaliako azy aloha tompoko dia mamelà ianao inspecteur hiteny hoe misondra an'Andriamanitra isika tamin'izao fisehoan-javatra izao. Izay tsapako fa lalana mety hanamora ny fahitana ny marina mahakasika ny tsy fandriampahalemana mampikaikaika ny mponina amin'ity faritra iadidianao ity. Mety hiteny angamba ianao hoe fa ahoana? Ah, ka zay mihitsy ka! Aleo angamba tonga dia hovaliako aloha ireo fanontanianao ireo dia avy eo ianao manontany an'izay mbola azonao anontaniana raha ohatra ka mbola tsy voavaliko. Io zazavavy nisy naka an-keriny io dia olona navotan'i Tovo zanako tany amin'ny lalana nalehany tany. Tsiky no anarany. Ary rehefa nohadihadianay mianaka izy tao an-trano dia nilaza fa misy olona mikasa hamono azy hono any ho any. Ary tsy izy io olona io fa ny sipany ihany. Humm ka raha ny fahazahoako an'izany resaka izany dia mety io sipany io ihany izany no naka azy an-keriny ary nitifitra an-janakao. Tsy hamaly avy hatrany an'izany fanontaniana izany aho hoe izy na tsia no nitifitra an-janako sy naka an-keriny an'i Tsiky. Fa aleo aloha tantaraiko anao ny zava-misy dia eo ianao afaka manatsoaka izay valiny marina. Ka mihaino anao ary aho e. Nambarako teo aloha teo fa olona misy mikasa hamono io zazavavy io. Ary ny sipany ihany, hoy aho teo. Nambaran'io zazavavy io taminay mianaka tao an-trano fa tena mitovy amiko mihitsy ary tena tsy misy ivoasana io sipany io ary nanaporofo izany ny fahatairany fony izy vao nahita voalohany. Tezitra mafy izy tamin'izay ary niteniteny tena tsy tsaroana tamiko mihitsy. Fa hono aho Pasitera a! Inona moa ny antony nahatonga an'ilay sipany hamono an'io tovovavy io? Sa tsy fantatrao? Aa, fantatro ihany ka! Notantarainay anay mianaka koa mantsy izany. Ny antony dia izao e! Io tovolahy io dia jiolahy rain-dahiny ary anisan'ny tompona antoka tamin'ilay vonoan'olona nahatsiravina teny amin'ny fokontanin'Ambalalava, indray mandeha iry raha tadidinao. An? Eny hoa zany e! Nambaran'ilay sipany koa mantsy izay. Ary noho ny fatahoran'io tovolahy ny ny hamoahan'ny sipany ity ny tsiambaratelony no antony nitadiavany azy fatratra. Saingy indrisy moa fa efa azony ihany izany ilay zazavavy ka tsy hay na efa novonoina izay, asa. Mazava izay Pasitera. Noho ny maha mpitandrina anao dia inoako daholo izay voalazanao teo e. Kanefa kosa mba hanamarihako tsara fa tena tsy misy idiranao izao zavatra izao dia ampiantso solontena roa na telo avy amin'ireo biraom-piangonana notarihanao aho hanamarina an'izay. Eny tompoko. Eo koa moa ny zanako lahy izay tsy maintsy hampanantsoiko rehefa mivoaka ny hopitaly. Hum fa misaotra anao Pasitera nanaiky nanaovana an'izao famotorana izao tamim-pilaminana tanteraka. Fa dia afaka mody aloha ianao zao saingy raha misy ny ilana anao an, dia ampanantsoina ihany ianao. Eny ary Inspecteur, mba tiako hotsindriana kely fotsiny ny mahakasika an'ilay tovovavy e. Ataovy izay ezaka rehetra mba hanavotana ny ainy. Hum, aza manahy anao Pasitera fa hanao ny fikarohana avy hatrany izay ka. Zava-dehibe no nahalalana izao vaovao izao e. Izao mihitsy mantsy no nandrasanay hatramin'izay. Ary farany tena farany Pasitera. Eny tompoko. Azonay ampiasaina ve ny sarinao hitadiavana an'io olon-dratsy io? Eny Inspecteur, tsy maninona mihitsy. Mirary anareo hahita ny marina. Jesoa Kristy ilay lohan'ny Fiangonana ange hitari-dalana anareo hatrany. Mba nanahoana ry Tovo izay e? Mino aho ry Luc fa miahy azy ianao. Ah, tonga aty fa aleo maka vola ato an-trano aloha dia andeha hijery azy any amin'ny hopitaly. Dry, ary toa tsy mety ity trano ity. Ary iza koa izay polisy niambina ny tranonay tato? Aleo hiditra fa maika ka. Papa? Ah, Tovo? Aiza i Efato? Ie. Nanahoana se izany? Efa tsy maninona ry papa a. Ay. Io fera misoroka io fotsiny no natao passement dia navelan'ilay dokotera nody aho. Ah. Misaotra an'Andriamanitra. Za io zao vao saika handeha hamonjy an'i Setany mihitsy. Omaly ihany aho dia saika ho any saingy voatazona tany amin'ny polisy tany dia vao teo mihitsy vao afaka tany. Zany? Nahoana koa papa no tany? Dry, fa iza no nahalala an'izay fa tany amin'ny polisy aho? Nisy polisy mirahalahy niambina ny tranontsika tato. Tratrako teo ry zareo dia izay no nahalalako an'izany. Hay ve? Hum. Inona moa ry se fa tsy saika loza? Nolazain'ny fokonolona teto an-tanàna tamin'ny polisy hono fa za ihany no nitifitra an'i se. Ary koa naka an-keriny an'i Tsiky. Fa ahoana tokoa ny zava-niseho teto e? Iza ilay olona nitifitra an'i se? Hum. Na izaho koa aza papa tena valalanina mihitsy e. Tena tsy mivoasana mihitsy ilay rangahy. Hany ka voafitaka izaho sy Tsiky. Tonga tany amin'ny hopitaly anefa vao mainka loza no nitranga. Hein? Fa ahoana koa? Mbola toa anao sy ilay jiolahy ihany koa ny endrik'ilay dokotera nitsaboana tany. Tena vaky ny lohako ry papa a! Izany ve? Fa ahoana koa ary izany e? Ka miandry fanazavana avy any aminao ary papa a! Sao misy tantara mbola tsy fantatro ny momba anao. Tsy misehoseho foana manko ny tranga tahaka izao fa misy dikany. Ny tantara taloha? Ie. Tena tsy misy ka. Ireny efa fantatsika ireny daholo. Zazan'i dada sy neny ary tsy nisy ankoatra ny zanany. Dia ahoana fotsiny ary e? Sa ve dia olona mitovy fotsiny? Hay, mety ho izay angamba. Zany aho ihany fa handeha tsika mianaka hisaotra an'Andriamanitra amin'izao tsy nahafaty fo aman'aina an'se izao. Hitrotro am-bavaka ny tsiky koa tsika mba tsy hanina izy any amin'izay misy azy any. Marina izany voalazanao izany ry Papa a! Hum, efa mba misy mangirana kely ihany ity raharaha ity aloha hatreto e! Avy aty amin'ny hopitaly aho avy eo dia hidina eny amin'ilay toerana nisiana vono'olona iny hanontany ny mponina izay mahalala an'ity olona tadiaviko ity. Soa aloha fa misy an'ity sarin'i Pasitera ity atao fitaovana hitadiavana azy e! Hum, soa koa fa Pasitera izy dia mora iaraha-miasa. Ehe, tonga fa aleo aloha ajanona eto ny fiara e! Azo resahana tsara ilay zanak'i Pasitera ato. Aiza moa ny biraon'ilay dokotera nitsabo ahy iny? Izy koa moa nanao sary loha sy aro-tava foana tamin'iny fotoana iny dia tsy hitako ny endriny. Hum. Na mifanena amiko amin'ity lalantsara ity aza iny tsy fantatro mihitsy. Ah! Hay ity eto ka! Ehe! Ity varavarana ity mihitsy no nahatadiavako azy. Aleo aloha dondonina ka! Midira fa tsy mihidy io e! Ah! Andriamatoa Inspecteur! Mahazoa toerana. Hum, misaotra dokotera. Ny masoko ve no mandroa sa manonofy ahy e? Tena aty mihitsy ilay olona tadiaviko. Tena mitovy tanteraka amin'i Pasitera ity. Nefa dia. Inspecteur, toa variana be ianao mandinika ahy. Inona no ataonao fa mbola be asa kely aho io? Oay, azafady dokotera. Variana kely fotsiny aho. Fa ahoana dokotera? Ahoana izay? Saika hijery an'ity olona ity ato aminareo aho. Tiana no anarany ary niditra hopitaly omaly folakandro iny izy. Hay ilay tovolahy kely voatifitry ny basy. Ee indrindra. Afaka mijery azy ve dokotera? Humm, somary ratsy vintana kely ianao inspecteur. Izy iny izao vao nivoaka maraina teo ko. Efa tsy maninona intsony mantsy izy dia nalefanay nody. Ny fianakaviany koa tsy nisy nipoitra moa izy rahateo nangataka hody. Zany a! Eny ary e! Aleo fa mankany an-trano indray aho izany. Izay ihany ve no antony tianao Inspecteur? Mbola mandray olona mantsy fa miala tsiny indrindra raha tsy afaka mitafatafa elaela tsika. Dokotera, fa ity tokoa ve moa izany dia tena mihevitra anay polisy ho doto mihitsy e? An? Tsy azoko. Fa inona no mahatonga anao hiteny an'izany Inspecteur? Sa ny mahakasika an'ilay tovolahy? Mandehana raha savoa any amin'ny efitry ny marary any raha ohatra ka tsy mahatoky ianao e! Aza mody adala ianao Dokotera. Manaraka anay ianao izao dia izao. Azafady kosa Inspecteur a! Tsy zavatra kitoatoa ny ato amin'ny hopitalinay fa misy taratasy ara-dalàna avokoa na ny fidiran'ny marary na ny fivoahan'ny marary. Miangavy anao aho. Mbola be ny olona ho raisiko fa avelao aho hanao ny asako. Tsy any mihitsy ny resaka Dokotera. Jereo ity sary ity, izy io! An? Fa sary ahoana ity? Andriamanitra o! Toa tena ny sariko! Io olona io no karohanay efa hatry ny ela e! Ary mbola io koa no tao ambadik'ireny fitifirana sy fakana an-keriny omaly folakandro ireny. Dia ianao izany dokotera mazava! Azafady kosa inspecteur a! Marina fa raha ny tarehy sy ny vahana dia tena izaho mihitsy ity! Nefa raha ny fitafiana dia tsy ahy velively ireo! Tsy manana fitafiana ohatran'izao aho! Sady tsy misy idirako koa izany raharaha voalazanao teo izany e! Betsaka ny mpitsabo ato ambelon'ny fiarovana ahy! Ela izany fa zao e! Manaraka ahy zao dia zao ianao dokotera! Any amin'ny birao ianao manazava tsara an'izay tianao hazavaina! Miala tsiny indrindra aloha! Eny arako. Andeha mba hanaporofoko fa tsy olo-meloka aho. Madio ny eritreritro. Humm dia mahazoa toerana aloha dokotera. Misaotra tompoko. Dia zao an, miangavy anao mba tsy hanafina na dia kely aza amin'izay zavatra fantatrao mahakasika an'ity raharaha ity. Eny tompoko. Humm, ny anaranao feno ary? Anjara fanambinana tompoko. Ah, anjara fanambinana? Lahatra fanambinana? Ahoana ary ity raharaha ity e? Toa misy itovizana koa. Humm, fantatrao ve izany olona atao hoe lahatra fanambinana izany dokotera? Tsia tompoko, tena tsy fantatro. Fa ahoana? Pasitera izy io ary efa Nataoko famotorana teto ihany koa. Voalaza mantsy fa tena mitovy aminy ilay olona nitifitra an'ilay zazalahy nitsaboinao iny ary naka an-keriny an'ilay tovovavy tao amin-dry zareo. Neverinay fa io pasitera io ihany nitifitra an-janany araka ny filazan'ireo fokonolona ka tsy maintsy nentinay izy ny androtr'iny ihany na dia hoe tompon-janaka voatifitra aza. Nefa rehefa natao ny famotorana dia tsy nitombina ny fiampangana azy. Noho izany, dia enao dokotera ilay olo-meloka. Enao daholo no tao ambadiky ny asa fanafihana sy ny vonoan'olona nisesisesy tato ato ireny. Tsia tompoko, laviko avy hatrany. Ambarako etoana fa manana porofo aho ary tsy misy idirako izao raharaha izao. Hay! Ka raha araka ny hevitrao aza dia ahoana no mahakasika an'izao fitoviana aminareo izao e, hein? Rehefa tsy ianao no meloka dia iza? Sa mbola misy olon-kafa koa ny terenao hitovy endrika aminareo sy Pasitera Lahatra? Anjaranareo no mikaroka an'izany Inspecteur, asanareo rahateo nge izany e! Amin'izao fotoana izao koa nge efa mandroso ny zavatra rehetra e! Ny tarehy azo ovaina entina manao ratsy sy hanendrikendrehan'olona, ny sary rahateo koa efa misy photoshop. Nefa na izany aza manana ambara kely aminao ihany aho. Mihaino anao ary aho e! Fony vao nahatsiaro tena iny zazalahy voatifitra omaly folakandro iny dia taitra sy tezitra mafy raha nahita ahy. Tsy nanao aro-tava sy saron-doha toy izao aho manko. Izany anarana hoe Tendry izany no voatonony ary nolazainy fa hoe izaho hono io Tendry io. Rehefa nambarako azy ny marina, nasehoko azy ny karatro dia Nanaiky izy fa tsy ilay tendry aho. Nambarany koa fa tsy mitovy ny feon'ilay tendry sy ny feoko izay nolazainy fa novaiko teo am-boalohany. Asa misy azonao raisina ve izany Inspecteur? Talohan'io koa dia efa nitrangan-javatra sahala amin'izany aho. Hay ve? An, ka tantarao ihany hoe sao mba misy ilana azy? Eny ary e. Indray andro aho raha nijanona tamina toerana iray teto amin'ny boriborintany misy antsika, Dia niala tao anaty fiarako aho fa hanatitra zavatra tamin'olona izay. Vao nivoaka ny fiara aho dia nisy tovovavy iray izay tonga avy any ary niseho nahalala ahy mihitsy. Mbola nihevitra ho io tendro io koa izay tovovavy izay. Fantatro fa olon-tian'io tendro io angamba ilay tovovavy satria nanao resaka nanaporofo an'izany izy. Humm ka azonao lazaina daholo ve ny resakareo tamin'izany dokotera? Eny tompoko. Sahala amin'izao ny resakay. Dia izay sy izay ny resaka nifanaovanay Inspecteur. Asa misy azonao ambara ve? Humm! Tena nesary ity raharaha ity dokotera a! Raha araka izay notantarainao teo izay mantsy dia tena mitombina daholo ny zava-drehetra. Io vehivavy io ilay sipa nalainy an-keriny satria natahorany hamoaka ny secret-ny. Araka ny fitantaran'ny pasitera mantsy dia niady izy roa ary saika novonoin'ilay tendry mihitsy io zazavavy io no sendra ny zanak'i pasitera ary novonjeny. Mino aho fa no fihaonanao sy ilay tovovavy io no nahatonga ny ady teo amin'izy roa. Azo eritreretina. Fa mba mahagaga ahy koa izany fitoviana misy aminay sy izany pasitera izany inspecteur a! Maniry hihaona aminy aho satria izy aloha izany no fantatro hatreto fa tsy tarehy namboarina hitovy amin'ny ahy. Ny amin'izay olon-dratsy tadiavinareo izay no inoako fa tarehy nalaina tahaka tamin'ny an'i pasitera ohatra. Amin'izay mantsy. Tsy mino ny olona hoe pasitera ve dia hahavita hanao ratsy na koa fanasokitana an'izany pasitera izany tsotra izao. Fa na izany ary ange mety ho ianao koa no potehany amin'izany e! Noho izany, olona tsy lavitra fa olona mahafantatra anao sy pasitera no ambadik'izao raharaha izao ka! An! Dia miangavy ny fiaraha-miasa aminao izahay dokotera. Tsy maninona mihitsy ka! Na izaho koa aza mba liana te hahafantatra ny marina. Hum! Eny ara dokotera. Afaka mandeha amin'izay aloha ary miangavy anao aloha mba tsy hivoaka ny faritra mandra-paha. Antsoinay ihany ianao raha hoe misy fiovan-javatra na vaovao voarainay. Eny ary Inspecteur. Dia mirary anareo hahita ny marina. Piso a! Andeha hiara-vazony kely any amin'ny bar ve isika sy ndry e? Shh! Alika erana rehefa tsy mahita e! Efa fady ahy zany. Aza mba atao an'izany kosa moa e! Dia hifatotra foana eto am-pandriana eto ve ndry? Nahoana raha mba manaiky sy averina amin'izay ary ny fitiavantsika dia miaina jolie jolie? Sa ahoana? Tsy mila anao tsony aho ry Tendry a! An? Tsy mila jiolahy mpamaky trano sy mpamono olona aho. Mangina! Fa maninona raha tonga dia vonoina e? Hum! Mbola nalako andro aloha vao vonoina ranona a! Mazava? Sady mbola ampiany ireo ratra amin'ny vatan'ity ireo. Potipotika mihitsy ity vao hamelako a! Tsy tsy matahotra an'Andriamanitra ianao. Devoly lava rambo. Oof! Tsy raharahako. Hay ianao izao ary tsy maintsy ataoko amin'izay itiavako azy vao vonoiko. Eo ianao fa andeha hanala azy kely any amin'ny bar any aho. Ambeno tsara ny tranontsika a! Hanody anao izao e! Ok zay akia piso a! Zay fa rariva ndray a! Zany aloha ny felaka mahafatifaty de mba tsitsitsio re e! Maty anana. Dia mety ho fantatr'ise ve ny feony raha sendra ren'ise ry Tovo? Eny tompoko, fantatro tsara mihitsy ka. Izay mihitsy no iavahany amin'i Papa sy Dokotera. Hum, tsara izany. Tsy maintsy hanaparitaka ekipa manerana ny tanàna mantsy hikaroka azy. Efa mba misy mangirana enti-mikaroka mantsy. Mahereza Inspecteur a! Izay moa dia mitrotro am-bavaka hatrany amin'ny ray aman-dreny am-panahy anay. Ah, misaotra Pasitera. Nizay angamba dokotera ry izy mianaka. Ah, mandrosoa e! Tena izy tokoa. Mandrosoa dokotera. Dia mahazoa toerana. Dry, fa toa samy variana avy nareo e! Eh! An! Azafady Inspecteur, tena tsy nampoiziko loatra izao. Zany e! Eh, eh, dokotera! An! Ahoana? Hum! Tena tsy nampoizinao koa nga ny fitovianareo? Tena tsy nampoiziko. Raha tsy mahadiso Pasitera, avy aiza no tena misy anareo dia iza ny ray aman-dreny niteraka anao? Azafady raha be fanontaniana fa manahy ihany aho sao mba misy rohy am-pihavanana isika ireto. Ah, ka na izaho koa aza ange mba te hanontany anao an'izany e! Lahatra fanambinana no anarako. Tsy naterak'i dada sy mama fa natsangana. Avy eto Tana mihitsy no misy anay ary nisy anay hatramin'izay. Mpitandrina ao amin'ny fjkm Andrirakely aho. Zany a! Misaotra anao. Ny ahy indray anjara fanambinana no anarako. Avy any Antsirabe aho fa miasa fotsiny no ataoko eto. Mpitsabo no asako ary ankizy nitaizina tao amin'ny fikambanana miahy zaza tsy misy mpiahy tany Antsirabe aho. Ny fikambanana no namolavola ahy ary nahatafita ahy. Hatreto dia mbola tsy fantatro ny ray aman-dreniko. Humm! Ohatran'ny misy ifandraisany ange nareo e! Samy zaza notezaina ary eo koa ny anarana misy itovizana tsara. Eny tokoa. Eny e! Aleo angamba apetratsika eo am-pelatanan'Andriamanitra ny mahakasika an'izay. Raha misy tokoa ny fifandraisanay mirahalahy dia mino aho fa ho fantatra eny foana izany. Marina izany Pasitera. Ao tsara izany. Andraso handrehitra soraha kely aloha. Norma tsara. Ndry. Tena misy polisy indray ato izany a. Sa mba manala azy koa ry lerony ireto? Nahoana moa raha entina mody ireto revy ireto dia any an-trano no pehany e? Aleo mailo ihany ka. Hum. Aleo mody dia mbola tsy mamo sao hirediredy aty imasom-bahoaka aty ka hipoitra eo ny nafenina. Manomboka izao dia mitandrina tsara ialahy Ratendry a! Raha vao mivoaka ny trano dia ilay akanjo nanaovana mission farany iny no anaovana. Mba lalina ihany koa aloha ny fitoviana eo aminay sy ilay pasitera nikalatsika iny a! Mety izay rangaha. Amin'izay tonga dia tsy misy mahakobo mihitsy. Dada paso ny sary miainga eo a! Hehehehe. Ary aleo andovola etsy dia ho entina mody ireto ka. Any milamindamina tsara. Jero tsara ny mason'lah ry Vonjy. Voamarina tamin'ilay ranamana tsara sitrapo teto fa hitany tamin'ity toerana ity hono lery. Hay! Aza hita koa ka ny ray amin'i Pasitera sy Dokotera ange izay hita an'izany e! Tsy maninona izany ka! Andramana aloha dia ho hita eo ihany. Zo ihany aloha fa nanao fanamiana sivily ny tenako. Amin'izay tsy misy mahafantatra. Ty. Fa tsy pasitera tokoa ve izany tazako ery amin'ny mpivarotra eny ery izany e? Humm. Eo ara le fanahiko. Ee. Iny mihitsy le akanjo fanaony. Euh, nefa andraso aloha e. Aleo rangaha aleha eny ihany na hitafatafa aminy fotsiny aza. Ah, merci zokinakahy. Ah, pasitera. Ah? Io tokoa ary fa misy mihevitra ho pasitera. Ah, azafady aloha raha hoe nanaitra anao pasitera. Hum, tsy maninona ka. Fa voan'ny grippe angaha pasitera izany sa? Eh, eny anaka. Avelako aloha se fa mbola maimaika kely aho io e. Izay aloha fa veloma a. Eny ary e. Humm! Ohatran'ny hafahafa izy izany e! Oviana moa Pasitera no nanao ahy anaka? Tena misy tsy mazava ao. Ary lasa izy izy teo. Ah! Iny eny f'efa lasa lavitra. Andraso arahako moramora izay misy azy. Eny zany omaly iny a! Saika tsy hitako izay nolazaina tamin'ilay bandy niantso ahy ho pasitera teo amin'ny mpivaro-kena iny. Na ilay mpivaro-kena koa aza hitako nihanahana fotsiny. Ohatra hoe, misy traingon-drahalahy mpiraha indray angamba any amin'izany daba mimenomenona eran'ny tanàna izany. Ndry. Ha. Toa, toa ohatran'ny mijanona ao an-tokotany ao ange izy izany e. Sao dia mba efa zavatra hafa kosa ary izao? Aiaiaiaiaiai. Aleo mitady hirika avy aty hialana ato fa ho ratsy ity ka. Lasa izao. Hisotiako avy aty am-baravarankely atsinanan'ny trano ireny dia miahaka eo. Isa, roa, telo, lasa! Aoka samy mailo hatrany a! Eo aloha! Mino aho fa ty varavarana ity misy an'i lery ka ok tsika mba ho malina hatrany. Manisa telo aho dia dakana ny varavarana ary samy mivonona amin'ny basy avy hatrany tsika an! Isa, roa, telo! Aza misy mihetsika! Ohatra ilay ity e! Toa tsy misy n'iza n'iza. Azao ry zalahy an! Misy varavarana io atsimo io. Misy varavarana koa itsy avaratra itsy. Nareo a makany atsimo de za serza ato amin'ny avaratra. Lasa lisany e! Samia mailo tsara a! Andao ry serza. Mety ho ato amin'ity efitra ity lery fa aleo mailo tsara hatrany tsika raserza a! Dakao avy hatrany ny varavarana. Polisy! Vonjeo e! Vonjeo! Ah! Tena, tena le zazavavy ty. Ndry. Ty nanaovan'le tsy vanona azy. Vonjeo e! Mifatotra tongotra aman-tanana, feno ratra ny tenany. Tsy eo re a. Izay koa mbola mitanjaka. Io Raserge a! Saromy amin'io lamba io aloha ny tenany fa menatra izy e! Mety naingana any amin'ny hopitaly fa tena marary ity olona ity. Merci zandry a! Ary aleo esorina aloha ity volombava napetako ity fa manelingelina be ka. Zay. Dia aleo be hanaingana ny kely sao hisy akoho eto ny tenako. Ny sarintsika rahateo mantsy efa mipetapetaka eraky ny tanàna. Hum. Tsisy hanaiky ho azon'ny lisany mora foana kosa aloha ry polisy malala a! Mbola hifanehatra amiko lisany. Indrindra fa le bandy nahita ahy tany an-tsena indray andro iny. Ah, aiza ny toilette madama azafady? Hay, azafady fa hay tsy efa misy famantarana ko. Tena lery iny lasa any amin'ny toilette iny letia e. Ah, ialahy ny ory zandry. Andraso apetak'ity volombava zandriko ity dia aleha any izy. Andraso apetak'ity volombava zandriko ity dia aleha any lasa izao. Lasa aty le ry teo a! Ha! Itsy le toilette. Andraso tonga dia vohaina. Mbola misy olona e! Efa hoe mbola misy olona ao an! Ary ve Radada mahalala fomba sa tsia? Ah, ah, azafady. Zany rangahy tonga dia tatazo a! Ay! Maty an-kiboko. Zany ko mifanampy ry leirony e! Maty aho, maty aho marina. Fa, fa iza ianao e? Kay! Ay! Ay! Mihodina amiko ny tany aman-danitra marina. Tian'lah ho fantatra a! A! Zaly ty ry zandriny raha tendry aminy raha tsy kobon'lah! A! A! Tsy ho azon'lah zany aho nandeha mbamin'ny lohan'lah aza. Mazava? Za no namono an'le efa-mianaka teny Ambalavalo. Za koa nitifitra ny zanak'i Pasitera. Ary mbola za ihany koa no namono ny renin'iny sipa nafatotro tao an-trano iny. Mazava? Tena tsy tsy vanona ianao e! Iny koa mikadoa faraparany mba ty dia mandra-pianatra zany e! Ah, efa taitra ianao? Efa nanao ahoana ianao izay? Tovo. Saika maty ary Tovo a. Ah, aza mitomany toy io moa e. Efa avotra soamatsara ianao izao. Aza manatsony. Azonao izany? Ary efa voasambotra ve tendry tsy vanona? Hum, ka. Eo am-pikarohana azy tanteraka mihitsy ny polisy amin'izao. Ilay inspecteur vonjy mpikaroka azy koa ange ka nifanehatra taminy e. Dia saika matiny mihitsy. Vao teo izy no nanao passement tany amin'ny dokotera Anjara. Tena loza izany. Tena mahery setra mihitsy ange izany izy raha maharesy polisy ry Tovo e. Ka izy kosa aloha ngeza e. Fa misy ny fotoana tsy ampoizina ry Tsiky a. Minoa ahy ianao. Sao dia te hihinana zavatra aloha ianao e? Humm. Tsy te hihinana ka. Malahelo ny fiainako aho ry Tovo a. Malahelo ny reniko sy ny finoany le tsy fanina. Za koa aza ange ry Tovo novirafirainy tao an-tranony tao foana nandritra ny firy andro e. Aoka izay tsika a. Aza mitomany intsony. Rehefa avotra soamatsara ny ainao dia izay no zava-dehibe. Mahereza tsika a. Tsy hanary anao na hanilikilika anao mihitsy anie izahay e. Misaotra ry Tovo a. Iny dokotera fa tonga hijery anao. Efa mihatsara be ny fahasalamany dokotera a! Hivoaka aloha raha hikarakara azy ianao e! Hay ve, eny ary e! Aleo hivoaka ary aloha vetivety e! Zay ihany ity ry piso a! Andriamanitra ô! Loza fa etsy dokotera fa le tendry tsy vanona. Tena voafitaka fanindroany tovo. Fo! Miala tsiny aminao ry Tsiky a! Tsy maintsy vitaiko ny momba anao. Ataovy ny vavaka farany fa levenako an'ity antsy mamirapiratra ity ny fonao satria mpamadika! Isa! Roa! Polisy! Polisy! Apetraho moramora iny antsy eo an-tanan'lah iny dia misana teo amin'ny fandrinan'io marary io haingana lah! Tena tsy misy fika intsony ity. Ary bobaka be ry zalahy reto izany. Apetraho moramora hoa iny! Ah, hay lehibe. Ah, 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 mifona e. Mifona Rasefo a. Ah, aleo fa apetrako ity dia isaky eto aho. Tena tsy mitsitsy ireto. Ah, ah, marary aho vavaranjoko. Aleo mibaboka rangahy. Ah, ah, mifona e! Bon, tsara rehefa tonga saina. Io ry zalahy tonga dia efa tory menoty a. Tsiky, tsy naninona ianao? Tovo, tsy naninona ka, taitra be fotsiny. Dry, fa ahoana izao? Hay dokotera, miala tsiny fa tsy maintsy nandray ny andraikitra izahay e. Tafiditra tato mantsy ilay jiolahy io saika hamono an'i mademoiselle Tsiky dia i Tovo no nampiantso anay haingana. Io tratra soamatsara io izy e. I Tsiky koa moa tsy voakitiny na dia efa nambanany tamin'ny antsy aza ny tratranay teo. Andriamanitro o! Hay ty zany le tena jiolahy hein! Tena mitovy aminay sy Pasitera tokoa nge elah zany lty e! Mazola toerana. Misaotra tompoko. Misaotra anao brigadier. Mahazo mandeha amin'izay ianao. Hum, ka zao an. Misy olona te hihaona amin'lah hono any. Azoko fantarina ve tompoko izany olona izany? Tsy be fanontaniana lty a, eo lah mahita azy. Ah, zay angamba ry zalahy. Mandrosoa e. Miarahaba anao inspecteur. Salama tompoko. Hum, salama nareo de mahazoa toerana e. Fa ahoana ireto lety e? Ha! Toa bandy kambana roalahy? Ty iray ity izany ilay dokotera omaly e? Rapasy moa efa koboko ihany. Humm, dia mipetraha anao Pasitera. Io izy io e! Humm, io le dahalo raindahiny mampihorohoro ny vahoakan'Andrirakely e! Humm, dia tena mitovy aminay sy dokotera tokoa ange izy izany e! Fa iza moa tena anarany feno inspecteur? Ah, hay tokoa moa mbola tsy voalazako anareo. Eo indrindra isika izao satria dia hitendry fanambinana koa ny anarany. Araka ny kara-panorona ity. An? Fa ahoana ary e? Ny endrika telo mirahalahy efa samy mitovy. Ny anarana koa samy mbola misy fanambinana. Inona no tena mety ho dikan'izao zavatra izao? Ah, fantatro fa samy te hahalala ny dikan'izao zava-drehetra izao tsika rehetra. Ka manomboka eto ry Monsieur Tiendry a, dia miangavy anao izahay hilaza ny tena marina mahakasika momba anao. Mbola tsy vita hatramin'ny farany mantsy ny famotorana natao taminao omaly. Nandrasako mihitsy ho amin'izao fotoana izao no hanohizana azy. Araka ny voalazanao omaly teto dia 13 taona ianao no niala tany amin'ny ramatoa Fanambinana Ernestine reninao. Taiza io toerana io? Tany ambanivohitra Arivonimamy tompoko. Ny anaran'ilay tanàna e! Ambohitsara telo tompoko. Ary ny tantaran-dreninao ve misy azonao lazaina? Eh, eny tompoko. Araka ny resak'olona tao an-tanàna tamin'izany dia bevoka tsy nanambady neny. Narian'ny fianakaviana izy satria nanala baraka an-dry zareo hono. Dia niady irery teny izy nanomboka teo. Ilay bandy rain-janany rahateo tsy hita izay nalehany. Nony niteraka ahy hono neny dia nankeny amin'ny hopitaly tao amin'izay tanàna atao hoe Amboanana izay. Nisy fahasarotany anefa ny fiterahany ka tsy maintsy nalefa niakatra izy. Tsy nisy nanampy azy ireo ny fianakaviana fa izay nalala-tanana no nanome an'izay fony. Teraka soamatsara ihany aho ka niverina nody izahay. Nanomboka teo dia fahantrana no nameloman'i Neny ahy. Dia iny nolazaiko anao iny ny hoe rehefa nihalehibe aho dia tsy nahazaka ny fahantranay intsony ka namoadia niakatra taty Antananarivo. Ka raha ny fahazaoko an'izany zavatra izany ange dia tsy misy ifandraisany ihany nareo telo mirahalahy reto e! Eny tokoa, toa tsy misy idirany raha ny toerana sy ny tantaran-dreninao teo no zohina a! Dia mety ho kisendrasendra fotsiny izany ny fitovian'endrika sy ny anarana ve hozy nareo e? Raha ny heno tsara aloha dokotera dia misy an'ilay fanambinana koa ny anaran-dreniny teo. Fanambinana Ernestine moa izy teo inspecteur? Eh! Izay koa nefa no ohatran'ny mampieritreritra ihany e! Dia mety hoe io ramatoa atao hoe fanambinana Ernestine io koa ve izany ny reny niteraka antsika Pasitera? Hum, azo eritreretina. Ka zao ary ndeha ataontsika e! Hidina any amin'ilay toerana voalazany teo izahay miaraka aminy dia any mahazo fanazavana misimisy kokoa. Mety mbola any ve io reninao ry Monsieur Tendry sa. Izay indray aloha no tsy haiko tompoko. Araka ny efa voalazako teo dia efa ela anie ho'a no niala tany e. Hum, ka mbola tadidinao ve nefa ny lalana makany? Mbola tadidiko ka. Ok, dia zay zany dokotera sy pasitera, ho any aloha zay dia mampiantso anareo ihany rehefa avy any e. Tovo! Ah efa tsy matory tsony e! Nanao ahoana ianao izay? Efa mba azoazo ka. Efa nahazo vaovao avy amin'ny polisy ve ianao? Mbola tsy tonga papa dia tsy afaka milaza n'inon'inona aminao aho. Hay! Tovo a! Mangetaheta be aho. Izany e! Andraso hampidinako vetivety ianao e! Ty ary ny ranonao e! Ao, ao fa arianiko kely ianao. Misaotra ry Tovo a! Tena misahirana ianao. Eo ary e! Sotroy amin'izay ny ranonao. Ianao koa anie tsy azoko mihitsy amin'ity misaotra lava ity e! Ka tsy mety afa-po ny sainako. Izay. Misaotra. Sao dia mbola te hiarinarina toy izao foana ary aloha ianao e? Eny e, tsapako hoe mahazo aina be aho amin'izao. Saingy reraka ianao manohana ahy eo foana fa aa, aleo hatory ary Tovo a. Tsy maninona mihitsy ka. Andraso fa rehefa reraka aho dia teneniko ianao. Tsy maninona a? Hum, tsy maninona izany. Reko sambatra ery aho miankina amin'ny Tovo. Midobodoboka hatramin'ny foko. Nefa indrisy, tsy mendrika azy aho. Izy zazalahy madio tanteraka satria zanaka mpitandrina. Ary tia izaho. Tsiky a! Toa misento foana ianao. Misy olana angaha? Tsy misy ka. Tsiky a! Toa manganohano be ny masonao. Malahelo ny fiainako ary Tovo a! Tsiky a! Mitsikia foana moa e! Araka ny anaranao. Eto aho ary tsy hanary anao izany ange izaho e! Tsiky ô! Ahoana? Nofohazonao ny foko. Tsy te hiraharaha amin'izay resaka kilema sy endrika ivelany aho fa niorim-paka tao anatin'ny foko ny fitiavako anao. Tovo! Tsiky a! Tia anao aho. ataonareo inona indray aho? A? Avelao aho ho faty hanaraka ny reniko e. Avelao aho a! Hum, avelao amin'izay izy fa mahazo mandeha amin'izay nareo roa lahy e. Mahazoa toerana aloha Monsieur Tendry e. Fa mbola ataonareo inona indray aho a? Nahoana raha vonoina hanaraka ny reniko a? Ah, mitongilo ianao e! Ialana tsiny ry izy mirahalahy a! Hatrany amin'ilay ambanivohitra nisy azy taloha mihitsy izy nanomboka nanao an'izao raha vao vantany fantany fa hoe maty ny reniny. Nanahirana mihitsy nge nitondra azy niverina taty an-drenivohitra e! Zany e! Eny e, tsy mpanome tsiny azy tsika ka. Mitondra am-bavaka sy mampahery azy aza no tokony atao. Marina izany ry Pasitera. Mampahery an'ise letsy ry Tendry e. Mahereza. Lahatr'Andriamanitra izany. Misaotra e. Misaotra indrindra. Mba lazao an'izay mahakasika an'ilay taratasy napetrak'i Neny ahy, Inspecteur. Te hihaino ny hafatr'i Neny farany aho. Aza maika ianao fa eo indrindra tsika izao e. Izay tokoa ny vaovao hitanay tany ry zareo a. Ny mahakasika ny tantarany taloha tsy nisy nahalala fa ity taratasy ity no napetrany tamina ray aman-dreny be ray tao an-tanàna. Dia ity no nomena anay. Mbola tsy nosokafanay mihitsy izy ity raha tsy hoe izao iarahantsika manokatra eto izao e. Ka vakio mafy ary hoe inspecteur e raha mino. Eh, zany tokoa, vakio mafy inspecteur. Andraso ary aloha sokafako e. Hum. Ka toy izao ary ny vakiny ka henoy tsara an. Androany voalohan'ny volana aprily 2002. Ho an'i Tendry zanako. Mino aho fa tsy maintsy ho voarainao ity taratasy ity anaka, na ho ela na ho haingana, raha mbola velon'aina soamatsara any ianao. Marary tsy afa-mitsangana eto am-pandriana no miezaka manoratra an'izao taratasy izao ho anao. Maheno tsara daholo e! Ah, maheno ka. Marary ny foko satria nandao ahy ny fianakaviako. Ianao zanako izay nofidiko koa mbola nandao ahy indray. Asa tsapanao izany fon'ny reny mitalaho mitady mafy ny sombon'aina izany? Zao ry Tendry a! Any volana, any taona tsy maintsy ahalalanao ny tantaranao, ary mino aho fa tsy maintsy ho fantatrao izany noho ireo ray rà aminao miriaria any amin'ny toerana samihafa any. Tendry a! Manana rahalahy roa kambana aminao ianao. Andraso aloha fa aza mikoropaka nareo e! Tohizako ihany aloha. Manana rahalahy roa kambana aminao ianao fa tsy nampahalalaiko anao izany. Lahatra sy anjara ny anarana nomeko azy ireo. Melohan'ny nanomezako azy olona hitazy azy. Ary mino aho fa tsy nanova an'ireo anarana ireo izy ireo. Raha sendra tafahoana ianareo dia elao tsiny ihany neny hoe tsy afa-nanoatra hono izy hoe noho ny fahantrana sy ny fahasahiranana ka tsy maintsy nomena olona nareo. Efa hitanao ireny fahantrantsika mianaka ireny talohan'ny nandaozanao an'i Neny. Zay anaka a! Mety tsy ho tafahoana intsony angamba tsika efa mianaka satria efa kely dia kely ny aiko amin'izao ora anoratako izao. Za koa efa tsy misy an'iza n'iza hikarakara intsony. Mahereza izany zanako izany ary hendre tsara any amin'izay misy anao any. Tian'i Neny foana ianao. Veloma hoy i Ernestine reny malalanao. Any indray ry mama aa tsia ry mama aa tsia hoa mifona aho mifona aho fa tsy namela anao irery izany tany e mifona aho fa nanao hadalana adala aho Mifona ary mama. Humm. Ok zay ry se a. Efa mandry be dalana izy ary efa sambatra. Mahafaly azy ny mahita an'se tonga saina ohatran'izao. Za manokana aloha dia tena gina tanteraka e. Hay ve ka ohatran'izany ny tantaran'i Rina. Hay ve ka manana rahalahy roa be izao aho fa tsy fantatro hatramin'izay. Misaotra Andriamanitra, misaotra Azy be aho ankehitriny mbola velona aina ary nampihaoniny taminareo ry lahy. Eny fa na dia amin'izao savorovoro izao aza. Tsy hitako izay lazaina. Tena mijaly ilay kibo nofonosako. Tena malahelo azy aho. Te hanome valim-pampiana saingy indrisy. Tsy manome tsiny anao ary Neny a. Tsapako ny hirifiry niaretanao. Mba faly ihany aho manana rahalahy saingy fonja no hanamarika an'izany hafaliana izany. Mahereza ry se a! Izay mirahalahy eto foana no anan'i se. Marina izany voalazan'i Pasitera izany ry Tendry a! Rahalahinay se manomboka izao ary tsy hariana izany n'inon'inona manjo an'i se. Mahereza. Misaotra anareo e! Viva Radio nanolotra ho anao Deo Mifangaro. Tantara nosoratan'i Vahatrana Saina. Mpilalao ny tantara Falimanana, Iariko Amsradi ary Miva Andrianaivomalala, Faly, Fety Robel, niaraka tamin'i Sofiry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Mifangaro.